Ry havana malala rehetra ao amin'ny Tompo, am-pifaliana mandrakariva no azontsika mihaona sy mifampizara ny Tenin'Andriamanitra toy izao. Azontsika mamahana ny fanahintsika ny fanompoantsika an'Andriamanitra. Ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny famindram-po ary ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Kristy Jesoa Tompontsika. Amen. Alatsinainy 13 janoary 2025, Ibanjinantsika lohahevitra hoe Lehibe ny fiandrianan'Andriamanitra. Ndeha ary havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Tahaka ny diera mihanahana maniry ny rananony no anirian'ny fanahiko Anao, Andriamanitro ô. Mangetaheta an'Andriamanitra ny fanahiko, dia Andriamanitra velona. Rahoviana no tonga aho ka hiseho eo anatrehan'Andriamanitra? Ny ranomasoko no fihako andro aman'alina, ary amin'ny anaovany ahy mandrakariva hoe aiza izy Andriamanitra aho? Izao zavatra izao no tsarovako ka hidiko ato anatiko ny fanahiko. Dia ny nandrosoako niaraka tamin'ny maro sy nitarihako azy ho any amin'ny tranon'Andriamanitra. Nanao feo mihoby sy midera dia olona maro izay mitandrina ny andro firavoravoana. Nahoana mitanondrika ianao ry fanahiko ka mitoloko ato anatiko? Manantenà an'Andriamanitra ianao, fa mbola hidera Azy ihany aho noho ny famonjen'ny tavany. Amen. Aleoko mipetraka eo amin'ny tokonamana ny tranon'Andriamanitra. Aleoko mipetraka eo amin'ny tranon'Andriamanitra. Sambatra zay olona matoky Anao, zay olona matoky Anao. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra ô, Andriamanitra tsitoha sady marina Ianao. Koa mendrika Anao Tompo ny saotra, ny dera, ny laza ary ny voninahitra mandrakizay. No ianarinao masina satria Andriamanitra tsitoha Ianao. Tompo ô, mpanota izahay, koa noho ny fahotanay dia mamindrà fo aminay, mamelà ny helokay. Sasao madio izay mba afa-keloka ary diovy izay mba afa-pahotana. Fenoy ny fananao masina izay ry Andrian'ny mofon'aina. Anananay toky fa lehibe ny fiandrianan'Andriamanitra. Anaran'i Jesoa Kristy naovanay izany vavaka izany. Amen. Ny mofon'aina ho antsika amin'ity anio ity ry havana malala dia ho hitanao ao amin'ny bokin'i Joba. Joba toko faharoa amby 40, andininy voalohany ka hatramin'ny fahenina. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Ary Joba dia namaly an'i Jehovah ka nanao hoe, Fantatro fa hainao avokoa ny zavatra rehetra, ary tsy azo ferana ny fisainanao. Iza no mahatakona ny fisainanao amin'ny tsy fahalalana? Koa dia nilaza izay tsy fantatro aho, dia zava-mahagaga loatra amiko izay tsy takatry ny saiko. Mifona aminao aho, mihainoa fa hiteny aho. Hanontany anao aho, ka ampafantaro. Fandranesan'ny sofina ihany nandrenesako anao, fa ankehitriny izao kosa dia ny masoko no mahita anao. Koa dia miaiky sy mibebaka eto amin'ny vovoka sy ny lavenona aho. Amen. Ray Masina o, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao no fahamarinana. Amen. Ry havana mirahalahy eto amin'ny Tompo, ho aminao hatrany ny fiadanan'i Jesoa Kristy ilay Tompo sy Mpamonjy antsika, izay ilay Teny tonga nofo ka nonina tamintsika. Mofonaina ho antsika anio an, Ikandranisika teo ny Joba toko faharoa amby 40, andininy voalohany ka hatramin'ny fahenina, dia milaza ny teny farany nataon'i Joba tamin'Andriamanitra. Milaza fa miavaka sady lehibe ny fiandrian'Andriamanitra. Satria nahoana? Mahay ny zavatra rehetra izy. Mahay ny zavatra rehetra izy. Voalaza fa i Joba dia lehilahy marina sy mahitsy sady natahotra an'Andriamanitra. Izany hoe, olona nandeha araka ny rariny sy ny hitsiny, sady niezaka ny hankatò ny sitrapon'Andriamanitra tamin'ny zaitra nataony. Mafy ny fitsapana sy ny fizahan-toetra nahazo azy, ary efa nisy mihitsy aza fotoana naniriany ho faty noho ny hamafin'ny fahoriana. Ny ady hevitra nifanaovany tamin'ireo namany telo lahy dia mampiharihary ny halehiben'ny fiandrian'Andriamanitra, ka tsy ho fantatra avokoa ny momba azy, ny fikasany, ny anton'ny aretiny, ny fahoriany. Mihoatra noho izay efa heverintsika ny fiheviny sy fitantanany. Izy no mifehy ny tantara, mahay ny zavatra rehetra izy, hoy Joba. Fantatro fa hainao avokoa ny zavatra rehetra ary tsy azo ferana ny fisainanao. Ny hany fihetsika tokony atao dia ny tahotra sy ny fanajana azy. Ry havana malala, ny hafatra firoa omena anao eto koa, lehibe ny fiandrianan'Andriamanitra, ka dia izao, aza manamari-tena anatrehany. Aza manamari-tena anatrehany. Natoky ny tenany ho marina sy tsy manan-tsiny Joba. Noho izany fiheveran-tena izany no nahasahiany nifandahatra tamin'Andriamanitra. Nasehon'Andriamanitra tamin'i Joba fa izy no Andriamanitra Tsitoha ary tsy misy maharara izay tiany atao. Sombintsombiny amin'izay zavatra rehetra nitranga ihany no fantatry ny olombelona. Ny hany tokony hatao dia izao, manery tena sy mibebaka eo anatrehany, fa tsy ny manamari-tena. Ny fanamarinan-tena no nanetren'Andriamanitra an'i Joba ka nahatonga azy hiteny hoe, Fa ankehitriny izao kosa dia ny masoko no mahita anao, koa dia miaiky sy mibebaka eto amin'ny vovoka sy ny lavenona aho. Raiso izany ry havana, ho voninahitr'Andriamanitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra ô, misaotra noho ny mofon'aina nomenao anay, izay milaza fa lehibe ny fiandriananao, satria mahay ny zavatra rehetra Ianao, ka tsy tokony hanamari-teny natreha Anao izahay. Tompo ô, mivavaka Aminao izahay ho an'ny firenenay. Vonjeo anatin'ny fahantranay izahay. Mivavaka Aminao izahay ho an'ireo marary, vangio manokana iry ireo. Tohano koa ny tontolon'ny fahasalamana. Tompo ô, ampinoninao ireo mana-manjo, tohanareo mareo zokiolona sy ireo sahirana, tsinjovinao ireo any am-pigadrana, tahio ny fihazakazahanay, ny asa fivelomanay, ny fikasanay, ny fianarana. Ny vavakay dia ataony amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay, izay nampianatra anay koa ny hivavaka manao hoe, Rainay ô izay any an-danitra, ho masina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina saza ho anay, ary mamelà ny helokay, tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amena. Raisa finoana ry havana ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Hitanao anie Jehovah ka hiaro anao. Hampamiampitra ny tavany aminao anie Jehovah ka hamindra fo aminao. Hananatra ny tavany aminao anie Jehovah ka mihaino ny fiadanana. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.